Manakory antsika jiaby, manahoana antsika jiaby. Bon, mahakasika ny, za tsy ho lava resaka fa mahakasika an'le interview nataony Real TV miaraka amin'ny monsieur fahalalan'olo aby izy mbaka iza moa ty, Andry Beary. Raha ny ino ma ty ny fahitako izy manokana maloha, mbola tsy afaka ny hitsara an'i Andry Beary antsika hoe ampamoaka miteniteny fahatany na magnano ino io na magnano ino, fa anjarantsika vahoaka zegny no tokony mamakafaka zay zaka tiany ampitainy amintsika zany. Tsy hoe faly ny hoe mitora-bato anazy na hoe mandany mega na magnano akory na magnano akory, fa azonareo atao tsara anie tamin'iny anareo anie tsy niterena nandeha nijery azy na ny nitandregny nitandregny anazy, tsy niterena nareo fa ny fahafaham-ponareo, ny curiosité-nareo zegny te hahalala. No nanosika anareo nandeha nijery sy nihaino izay zavatra teneniny fa i Behary tsy na tsy tsy ny hoe tsy nanao forcer anareo mihitsy hoe avia nareo tsy maintsy mitandrigny raha volagniko eto niany. Zay aloha point hitako voalohany. Nareo mora magnome tsiny fa hoe mandany ny mega nareo, izy ma niteny taminareo hoe il faut absolument nareo tsy maintsy mijery anakahy fa ny curiosité nareo no nahatonga anareo nandeha nijery izy, nandeha nividy mega an, c'est votre propre gré quoi. Ka niany ianareo nisy ry zavatra tsy nahafapo nareo tamle tamle interview nataony niaraka tamin'ny colonel Seg sy le lieutenant temoin de izy indray no vandravandranareo jiaby, izy indray no amenareo tsiny, amenareo ino, ataonareo fa tsy risque be ne nataony, matoa izy ni risque. Matoa izy ni risque nanao an'iny interview iny ao ny antony, ary eto ambony tany tsy misy olo sahy manao an'ireny raha tsy hoe olona tena hiditra agnatin'ny la gueule de loup quoi. Mba tsapanareo ve zany? Mba tsapanareo ve zany hoe risque be anie ny nataony raha tsy olo efa hoe adala zany andeha hiteniteny fahatany, andeha hiteny, andeha hitoratana amin'ny olona tokony hanagadra azy. Zay tsy tsapan'ny sainareo zay fa tonga de manameloka azy ianareo satria lanin'ny crédit-nareo. Tsy crédible zegny, tsy crédible raisonnement-nareo zegny. Fa mila fakafakanareo tsara kosa le izy an, mba afahanareo mandinika hoe ahafahanareo mba avy eo nareo mba magnome tsiny izy fa tsy hoe diso fanantenana zany ianareo amle zavatra teneniny, ao koa anie ny emotion anle olo e, ao ny emotion zany tsy de voa controler loatra zany amizay tsy afaka manazava tsara le zavatra izy satria maro ny emotion zegny agnatin'ny fo ao, tsy hoe za magnasoaso an'i Behary, samy olo amin'ny conscience-nazy fa amin'ny olona mandinika amin'ny maha olombelogno tsy tokony hagnano zavatra tsy tokony amenareo tsiny izy. Za tsy misolelaka aminazy, za tsy maninona aminazy fa fanehoan-kevitra no nataony satria izy koa mba curieux mba te hahafantatra ny marina, ny tena marina zany fa anareo faly ny magnome tsiny izy ianareo ary ianareo mba mivoleza nareo amin'ity fitadiavagna porofo ty. Marina fa mila porofo amin'ny zavatra tantarainy. Fa ny porofo angambany dia nareo Malagasy 27 millions voire 28 millions d'habitants actuels tokony mahalala zay porofo zay tsara mihitsy. Satria ianareo no miaina ao anatin'ny système iaignanareo ankehitriny, letran'izay natongavany i Andry Nirina Rajoelina teo amin'ny fitondrana. Aza jerena hoe nisy ny ankapobean'i Madagasikara nahazo tombotombony tamin'io fitondrana io, fa kosa tsy tegna tsy nahita apitsoka-bitsy ny olona ny sasany. Tsy raha ny tombotsoan'olom-bitsy anie no tadiavina fa ny tombotsoan'ny Malagasy ray manontolo. Tokony mba mitovitovy zany ny lanjam-piainana misy eo amin'ny samby Malagasy. Agny anie le koragna fa tsy atao hoe aa zay nahazoazo tombony zay tsy raharahanay zegny, tsy raharahinay zay mahazo ny sasany agny. Amin'ity fiainana ity tsy maintsy misy ny empathie amin'ny samby mpiara-belona, samby surtout samy Malagasy. Fa ny fitiavan-tegna tegna manjaka ao Madagasikara ao koa. Ny sasany tegna masaky mamono ny sasany mba ahitagna zany hoe fiaignana mba tsara zany. Ianareo no miaina ao anatin'izay système iaignanareo. Za tsy matahotra hivolagna, za hivolagna io anie efa hainareo anareo, efa hainareo anie le zavatra tokony tenenin'ny Beary tamin'iny zavatra iny, satria ianareo no miaina azy, ianareo no miaina azy anatiny tanatin'izay taona maromaro zay ny nitondrany letrany nisian'ino moa ty, nisian'le coup d'état zany ao Madagasikara. Ary zay foana anie ny fatondreo e. Ary minoa anareo fa tsy maintsy ao ambadika ao foana ny Frantsay amin'io. Zay ny fataony am'ireo firenena no zanany taloha, ka tsy afaly le firenena zany. Manino moa ty, mampiboaka zany ny lohany ao anatin'ny rano. Jerevonareo ohatra kely fotsiny omeko anareo, jerevonareo reo firenena voajanaky ny Anglais, reo anglophone zegny, mandeha tsara ny système andreo, satria raha vao niala zany ny Anglais zany de navelany tanteraka zany ny firenena no zanany. Fa kosa misy ny maromaro iraisana zany eo amin'ny commerce, échange de commerce entre les pays na ino ma ty voazanaka. Fa amin'ny Frantsay tsy zay mihitsy ny manjaka, tsy zay ny manjaka. Mipetraka ty andafy za, fa rehefa tsy mety ny système de tsy maintsy tenenina foana. Tsy mety ny politika ny Frantsay atao amin'ny tany sy ny fanjakana sy ny firenena any Madagasikara. Mety atsika manana ny politika atsika ka tsy tokony afangaro zany, tsy tokony misy ny ingérence politique amin'ny firenena hafa ao Madagasikara, fa miaina amin'ny politika sur place zay proprement amin'ny Malagasy zany. Efa ela no nisy ny ingérence politique, ingérence géopolitique ao Madagasikara. Ohatran'izay koa am'ireo firenena voazanaky ny Frantsay any amin'ny faritry Afrika, ka mahatonga ny Afrikanina zao mitsangana, mijoro, mandroaka, satria tsy nahitanjareo tombony nandritra izay 60 années zay na nazahoandreo ny indépendance-ndreo agny. Ohatrantsika koa, mitovy amitsika tsika, fanahiniana atao no ampijibika atsika any amin'ny farany lalina, fa ny aty mandeha tsara, tsisy raha tsy hitanareo aty Frantsa aty, na mahogo na akondro na ino na ino na zavoka, ny produit anagnatsika jiaby jiaby misy aty, fa antsika agny mijaly, mijaly tsika, tsy mihinagna. Taloha ny olo intelo mihinagna, mihinam-bary isan'andro. Izy eo ty efa réduit angambany, mety agny amin'ny indraika isan'andro mihinam-bary. De nareo mbola mitady porofo, tady porofo anareo, nefa tsy hitanareo akory ny zavatra tegna tsy tsapanareo mihitsy ny aigny izaka iaignanareo andavanandro, fa nareo mandany andro mitady porofo, nefa porofo velona iaignanareo isan'andro. Zay ny tegna mahagaga anah, zegny ny tegna gaga mihitsy aho e, gaga mihitsy aho am'regny hoe olona mitady porofo an. Nefa iporofo iaignany isan'andro, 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 isan'andro vaky zao. Tegna mampalahelo, mampalahelo no mandinika ny fiainana ao Madagasikara. Eto tsisy afaka hilaza mihitsy hoe nisy ny fandrobana fananan'olona, nisy ny vono olona, nisy ny fangalarana omby, nisy ny anona talohan'ity fitondrana ty. Nisy zay fa laitry ny navian'ity fitondragna ty, tegna fitondragnana jiolahy mihitsy ny ao a Madagasikara, za sahy miteny an'izay, tegna fitondrany jiolahy karaha fa tsy miaraka amin'ny firehan-kevitra an'zareo anareo de vonina soit vonoina soit samborina ampidirina am-ponja, na milaza hoe ah Ravalomanana nanao hazalambo. Tsy hitanareo zavatra iainanareo nandritra an'izay fotoana nitondran'i Andry Rajoelina zay? Iza no tegna misambotra olona? Iza no tegna misambotra olona amin'izy roa lahy io? Iza? Vao maneho hevitra kely ianareo dia efa samborina ahiditra am-ponja. Vao mifanohitra kely amin'ny eritreritry ny zareo anao dia efa iharan'ny antsonjay. Nareo faly mitsara ny Ravalomanana sy zay mpitondra nitondra teo aloha fa tsy hitanareo akory ohatran'olona efa dombelona mihitsy ianareo fa hoe efa ohatran'ny efa nisasan'ny devoly mihitsy ny sainareo ka tsy mahita anareo raha tsy izy ny Andriamanitra anareo. Nareo tsy ho avotra koa nareo, za tsy magnozogno. Tany niaviako izy io, tanindrazako izy io. Fa nareo tsy ho avotra koa raha ohatra ny mbola mitohy amin'io lalagna ombanareo io anareo. Nareo tsy ho avotra ho za. Mbola ho lombolomony io raha azo anareo. Eto atsika. Ie, reo nifanohitry, surtout, za de teneniko tsara, surtout reo tsy, reo nanohitry nanohitra ny fitondran'i Andry Rajoelina reo, raha vao izy tonga eo amin'ny fitondrana nareo mihinana ny manenganina ianareo. Mihinana ny manenganina ny tsy fihinana nareo nareo. Moi je m'en fous, je ne suis pas pour Andry Rajoelina. Moi je m'en fous complètement rehefa tsy hihetsika ianareo. Sa raha mahatapaka ny karamanay aty andafy aty zegny. Zay aty miaigny tsy amin'ny démocratie na de hoe sarintsariny aza le raha, tsy de misongadigny loatra agny agnatin'ny vilagninay agny zany e. Fa ianareo, omeo azy ny 5 taona, 5 taona very, very, very ho anareo. Fa io tsy hahasakana ny anaovan'izay tiany atao. Na tsy hamehagna aminareo aza le raha, ataony fô le raha. Satria c'est un entrepreneur hein. Un entrepreneur fait l'investissement, même si c'est avec l'argent du peuple, avec l'argent des contribuables. C'est un investisseur. Il cherche les retours de son investissement. Tavy agnatin'ny saigninareo zegny. Io tsisy raha raha na mihinagna anareo, na mitrongy anareo vao homagna, na magnino anareo, na magnino anareo. Tsisy raharahiny amizay. Fa nareo tongava saigny, za tsy ho lava resaka za. Tongava saigny, fotoagnan'ny fifohazagna zao, ny eran'izao tontolo izao mifoha. Kay Madagasikara ndraiky zegny ho farany hifoha. Nefa efa hita fa tegna mijaly ianareo. Efa tsy hita mihitsy ny atao, maro anie ianareo mangataka vola aminay aty andafy. Maro, noho ny ino zegny? Noho ny fahasahiragnana, noho ny tsy fahafahana, noho ny tsy fisian'ny asa, noho ny tsy jakajiaby tsisy mandeha. Ny nareo tsy mandeha, ny nareo vahoaka tsy mandeha, fa ny zareo mpitondra fanjakagna zay agnatin'ny groupe-ny ao mandeha fô zareo. Délestage zegny zareo, misy groupe électrogène zareo rehefa tapaka ny jiro, de ça s'appelle un groupe relais, zany hoe raha vao tapaka ny jiro zany de tonga de raisin'le groupe en charge zegny ny jiro any amindreo agny, fa ninareo. Miandry tsy haiko firy ora, de mbola mitady fotoa, mitady porofo anareo amin'ny zavatra misy agny nareo. Za tsy avotra koa anareo. Apetrao eo izy raha izaho fô apetrao eo, ampodiana ndraiky izy, mipetraky eo mandritra ny 5 taona na ataonareo ino ma ty fitondragna tsy misy farany aza. Na ataonareo fitondragna tsisy farany zegny, tsy raha mampiova ninonino aminay aty zegny, tsy mampiova ninonino rehefa tsy ho tonga saigny nareo. Vous vous rendez compte, 5 taogno zegny amy fiaignana, 5 taogno very zegny amy fiaignana, tsy raha ino ma ty, tsy raha alefaka vazaha nivolagna hoe une minute, même une minute perdue ne se rattrape jamais. Efa very igny, very igny zay. Fa anjaranareo no mandiniky, anjaranareo no mamakafaka, fa aza faly ny mitorabato olo, aza faly mitorabato olo. Ambilà izy aneo ny heviny, samy afaka maneho ny heviny soamantsara ny olona rehetra raha mijanona amin'ny fifanajana zany amin'ny entre les deux ou entre plusieurs personnes zegny izy. Fa mankasitraka anareo, bon courage anareo raha jiaby, na tsy ho hitanareo aza vidéo ty izy ty ato fô izy ty. Resaka resadresaka tsotsotra ny ahy, tsisy magnakiagna an'iza zegny, fa mba maneho ny hevitro aho zay, fa mankasitraka.